Gasy Rakoto. MBS Radio manolotra ho anao. Ny sangy fady nosoratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa. Ireto avy ireo namelona ny tantara. Rindra sy kanto ny aina. Nalijao sy Nofy Andrianjaka. Niaraka tamin'i Iriam Andantsoa sy Hanitra Rasolonjatovo. Nandray feo, Alpha Razaviarison. Nandrindra sy nanatontosa. Nofy Andrianjaka. Ny sangy fady. Nanao ahoana lesy ny examen tao? Hum, angaha tsy henjana akia? Ny lohako aza anie tena mbola boda be mihitsy e. Za rahateo koa moa zara raha namerin-desona. Moa tena sarotra be amin'ilay tsy hay mibandy mihitsy koa ny nivoaka tany ve rangah ka? Asa na ho afaka ihany na ahoana. Shh! Fa na tsy afaka koa aza tsy koa fa mamerina indray izany ka. Elah koa izany e! Za anie efa niteny an'lah foana hoe mba mianara ihany lesona e! Elah moa tsy miasa saina amin'ny teniko mihitsy fa nen'lah ihany ko. Be mokon-doha loatra elah rehefa mba miteny ny olona. Eny e! Nanoro hevitra ndry fa shh! Aleo hijanona any hoa zany koa zany fa mankarary an-doha fotsiny. Koa be foana zany rehefa mivaly. Eny ary ko! Ho hita eo izany. Ary ndao amin'izay aloha hotsika fa efa alina be anie ity andro ity e! Ateriny lahatra any am-bavahady aho an! Eo am-bavahady mihitsy ialahy vao miverina mody. Izaho manko matahotra fa efa hariva be ny andro. Eny akia e! Na dia valaka aza tsy hamela an-dry hody irery izany amin'izao andro hariva be izao mihitsy e! Tsy maintsy ateriko ndry dia izay aho vao miverina mody fa aza matahotra hoa. Misaotra ary e! Ka ndao amin'izay ary handeha e! Jereo fa tena efa mihamaizina ihany ity andro ity. Ndao ary e! Ahay tonga ndry e! Ie. Ary toa taraikiraiky kely ndry izany androany an! Tsy ohatry ny mahazatra. Ka vita androany anie ry Neny ny examen anay dia mbola variana niresaka teo an-tokotanim-pianarana teo izay sy ny namako momba an'ilay examen e! Hay! Dia lehilahy izany sa vehivavy hono reto izany naman-dry izany? Hum! Lehilahy ka! Fa maninona ry Neny? Aa! Mba manontany fotsiny re ahy e! Mahaiza fotsiny mitondra tena na lehilahy na vehivavy no namanao any a! Dia mba safidio ihany koa izay atao namana e! Eny re ry Neny a! Aza matahotra ry Neny. Tiako moa Neny ô! Nen-dry koa retsy. Renin-dry ve moa tsy ho tian-dry e? Fa zao marina Neny a! An? Amin'ny volana jona ho avy izao hono izahay manao voyage d'étude hozy ny responsable anay a! Hum. Hum, dia izao hono izay dia efa tokony hiomakomana fa efa-bolana anie hono sisa e! Sady izany ry Neny efa tamin'ny classe de terminale nanao voyage d'étude farany e! Humm! Ary aiza hono akia ny toerana andehananareo amin'izany voyage d'étude izany? Mbola hifampiarahana amin'ny iray kilasy hono e! Ho hita eo hono amin'ny herinandro. Tena ohatry ny efa tsy andriko mihitsy izany ry Neny a! Hay! Dia izao izany dia efa mifampiresaka amin'ny rain-dry any manana ny vola hoentin-dry amin'izany a! Eny Neny a! Sady tsy efa ho avy eo koa izy izay? Ie! Mety fefak'adiny eo angamba izy dia efa ho avy. Fa avelako eto aloha ndry fa andeha hanakobana ny lelam-boky iza a! Hay, mazotoa neny ary e! Za ohatry ny hatoritory kely aloha fa tena reraka be mihitsy aho izany. Raha tena dinihana moa izany ity sarintany ity dia tena lavitra sady any amin'ny dezaka mihitsy izany toerana izany an! Aiza ve rangahy ko mandalo an'Ambalavao aloha dia hum avy eo mbola mandalo an'Ihosy, mbola mandalo Betroka koa dia avy eo Makaiza indray? Fa inona mahavariana be an'lah eo ry Jasy a? Hay tonga indray. Variana mandinika be an'ity sarintany ity ho'a izahay a. Ity mantsy ilay toerana andehanantsika andeha hanao fikarohana. Fa ohatran'ny tena any amin'ny dezaka be manko. Efa fantatry ndry moa fa any amin'ny faritra atsimo be any mihitsy ilay toerana. Ie, normal be letsy izany an! Tsika anie efa mpianatra université e! Normal tsara mihitsy raha io ny toerana andehanantsika mikaroka. Moa any rahateo koa anie no mifanaraka amin'ny thème de recherche antsika e! Fa inona marina hoa izany no tena votoatin'ilay thème de recherche antsika iny? Toa ohatry ny hoe mikasika ny fomba fanao hono rehefa misy maty. Izany hoe fomba fikarakarana razana, fomba fandevenana azy, ny endriky ny fasana, ny fadin'ny fasana sy ny sisa e! Takitakin'izany manko ilay nazavain-dRamsa tamin'ny maraina iny ko. Hay ve tena fikarohana be ohatr'izany e? Humm. Za koa moa anie tena tara fidirana tamin'ny maraina dia tsy naharaka ny kôzin'i Ramsa momba an'izany mihitsy. Elah koa tsy mahagaga fa tara foana isan'andro ko. Tena zay zany lah ry Jasy vao hahita an'izany faritra atsimo izany. Sady ohatran'ny be sipa sava be ihany any a! Ohatran'ny mampite hanalazy be izany rehefa tonga any. Fa inona koa izao no mahalasa an'eritreritra be an'lah io ka? Ka mandinika an'ity ho amin'ny bany dia toa lasa eritreritra izany e! Hoe ahoana? Ny saika kôziko an-dry fotsiny dia hanalazy be tsika rehefa tonga any sa ahoana? Sûr! Hita hoa letsiko. Sady raha ny programme amin'io dia ohatran'ny hoe tsy miaraka matetika amin'ny responsable hono tsika ko. Hay e! Nga tsy ça va be zao zany. Mandeha dia be mihitsy tsika amin'io a! Dia mitondra marina letsy toaka ry Jasy a! Hanalantsika lalana any anaty taxi-brousse e! Tena hitondra mihitsy izany ko! Zany ve dia mbola anontaniana indray a! Ady rano fisotro ary ve dia atao ambany zavatra? Fa sady efa nomaniko an-tanàna mihitsy ary ilay ho entina any. Ok rangaha a! Norme mihitsy izany. Ny sora koa aza adino a! Tsy afa-misaraka manko ny lasantsy sy ny echappement hoy izay lazaiko. Heveriko mihitsy ny feeling ndry ity ka! Zany ahay ka tena joba. Dona kely mihitsy aloha fa tsy. Sur inona elah? Manao ahoana nareo? Ary varian-dresaka be mihitsy anie nareo izany e! Salut salut Erika. Ahoana akia ry Erika a? Variana miresaka momba ilay voyage izay tizantsika iny kia izay io a! Avy nikaozy an'i Jasy mihitsy izaho izao hoe aza adino aho mitondra ny toaka analana lalana ko. Hay moa izany izy io? Marina fa samy te hahita tany isika fa ny ahy izao izay hahavitako ny recherche antsika no ifantohan'ny saiko fa izany tokatokanareo izany humm! Tsy mety amiko ka! Miankina amin'izany koa manko ny azahoantsika crédit ambony. Ry Erika koa dia mody masina be eo. Vita eo foana rangahy izany e! Ao fa ampiako ndry fa calme fotsiny. Sa ahoana ry Mendrika? Tena izaho mihitsy ka! Sady mikaroka akia no manala azy a! Humm! Aza mampime eo e! Inona kosa no mampime an'i Erika amin'izany e? Zany ary ve, zany ary ve mety hiaraka fa aza mahita lazaina eo ry Jasy a! Samy manana ny laharam-pahamehana aminy marina ny olona ka! Ny an'ny sasany ny hanala azy ihany, ny an'ny sasany indray tena fianarana. Raha ny fijeriko an'i Jasy io aloha dia ohatran'ny tia ahy izy e! Hita amin'ny fijeriny ahy fa mampisalasala ahy dia. Tia izy maditra be. Humm. Aleo aloha izany ho any ka. Ay Neny e Fato! Avy niantsena sahady ve Neny? Ie! Somary vizambizana aho akia dia nody aloha. Na izany aza ohatran'ny efa voavidiko daholo ny kojakoja ilain-dry amin'ilay voyage d'étude nareo a! Izany e? Ie! Efa nanome vola rahateo manko ny rainareo hividianana an'izany e! Ary avy taiza moa ndry io izao? Avy any am-pianarana ary Neny a! Tapaka tao am-pianarana androany ne ry Neny fa amin'iny partie sud iny hono izay no mandeha e! Hay! Tsara kosa izany ko! Fa toerana takitaky ny ahoana akia no anaovanareo recherche izany? Dia inona koa ny zavatra tena hodinihanareo any e? Raha ny lazain'ilay namako aloha dia ohatran'ny hoe toerana tena dezaka be hono nefa misy alaala ihany e! Ny zavatra hokarohana ihany moa dia momba ny fomban'iny partie sud iny rehefa misy maty, izany hoe rehefa mikarakara ny razana, fandevenana azy, momba ny fasany sy ny sisa e! Humm, tena lalina re tsy izany marina ka! Aza adino fotsiny hono ny manantona olobe sy hazomanga alohan'ny handehananareo mikaroka rehefa tonga any e! Ireny manko hono no antanan-tohatra tsy azo dinganina mihitsy eo amin'ny Malagasy. Humm! Ein, ireny no mahalala ny tsiambaratelon'ny toerana sy ny fombany. Afaka manoro hevitra tsara hono izy ireny e! Tsy izaho aloha no miteny an'izany an! Fa iza ry Neny? Izay no lazain'ny rainareo tamiko hoe hahafaro tsara an'izany Erika. Humm! Ein! Toa ohatran'ny hoe mbola amam-bolana maro manko hono rainareo vao ho tonga any am-panaovana mission any Mahajanga any. Hay ve! Eny ry Neny a! Tsy adinoko izay. Fa maharitra firiana nareo no any? Trois semaines hono. Fa papa angaha hoa efa tany no mahalala an'izany rehetra rehetra izany ry Neny a! Efa tany amin'iny faritra iny hono izy fa teo Bekily ihany ny farany e! Fa be dahalo koa iny lalana iny a! Ka tsy maintsy mifampiandry. Dia izay no anaovan'ny taxi-brousse caravane. Hay! Ary mba efa nahita tany kosa ary izany papa izany ko! Ie! Raha indry aloha dia izany mihitsy e! Efa nahita tany izy. An! Fa andao re hidina amin'izay fa efa masaka izay ny laoka ao a! Eny re ry Neny a! Ampirina kely an'ireto kahie ireto fotsiny aho dia ho avy. Miandry an-dry ary aho a! Tonga ihany ity ny fotoana andehanantsika ry reto a! Tsy efa ho avy eo ve izay ny taxi-brousse hitondra antsika? Ie, amin'ny efatra sasany hono akia no tonga eo ilay izy a! Sady bonheur be koa ilay fandehanantsika. Eny hoa Kiko, tena mavesatra be koa izany masoko izany. Ny alina koa moa zara raha natory noho ny fiomananako. Raha izao ve akia tsy hatory fotsiny ny atao rehefa ao anaty taxi-brousse ao? Efa ato anaty kitapon'ny bandy ato mihitsy ny cuvée anakiroa. Hum, blanche ny iray dia noir ny iray. Sady efa misitrika tsara mihitsy a! Fa mbola afaka mijery toaka gasy koa anefa isika rehefa tonga any raha tsy ampy ilay aty a! Sh, aza mampime eo ry Jasy a! Ko raha tsy hamono tenako. Tokony mba sakafo no nataon'lah betsaka dia mba nety ho an'lah. Sangisangy kambo izany e! Hum, mety izany ka! Fa kosa miara-misotro a! Nareo koa ity dia mahita lazaina ka! Tsy za mihitsy no nisotro an'ireny e! Omeo ahy fotsiny ny anjara sakafoko dia izay. Efa iny tamy iny ny taxi-brousse hitondra antsika ry reto a! Omako omany amin'izay ny entana. Eny marina. Fa aleo aloha hiantso an'i Neny aho hoe hiainga amin'izay izay ka! Allô? Allô? Neny? Ie. Efa aty tamin'ity ny fiara hitondra anay Neny a! Izany ve zanako? Soava aty ary dia endre tsara any an-tanin'olona any a! Aza adino ny voan-dalana ho an'i Dada sy Neny. Eny Neny a! Tsy adinoko ka! Izay aloha fa andeha hiakatra ny taxi-brousse aho Neny a! Bye bye aloha Neny! Miantso matetika eo ihany aho a! Eny ary anaka a! Bisous Neny! Gasy Efa eto Ambohimahasoa sahady isika izao an! Hita hoa keko. Ary maresaka be anie aty izany e! Jereo izany olona mifanaretsaka eraky ny lalana. Ie, tena maresaka mihitsy. Ie, sady efa eto an-tampon-tanàna anie tsika izao e. Sady akaiky tsena rahateo koa. Sady tena mafana be mihitsy. Ary Jasy hoa toa tsy miteny mihitsy e. Fa maninona akia izy io ry Mendrika? Vao avy nisotroa mihitsy izao ilay toaka tao anatin'ny kitapony tao. Izany ngamba akia no mahatonga azy ho rendremana ohatran'io ko. Ehehe. Henoko daholo anie izany resakanareo izany e. Ary aleo aho mba hifindra eto akaikin-dry eto ry Erika fa ty anaty hiankina be izany e. Aa ka! Za tsy mahazaka fofon-toaka. Io moa rangaha. Mba miangavy kely ve mibany dia mamilafila ndry? Avia ary e! Fa ny condition-ko tonga dia miverina any amin'ny place-n'ilay ialahy raha vao misotro eto akaikiko eto an! Za manko tsy tia an'ireny fofon-toaka ireny mihitsy. Ok ary e! Atao izay tian'ny malalaka. Sa ahoana chérie? Hum! Tena mamy marina ianao ka! Ary aza miresaka intsony aloha fa miezaha maka torimaso dia misava io ka! Eny ary e! Bonne nuit vetivety ary aloha nareo roa e! Hay moa mbola atoandro be izao ka! Matoria hoa! Sarotra tory koa izany raha olona! Ok akia ry malala! Milay be akia aty izany. Efa eto Ambalavao sahady tsika. Efa hiditra an'ilay tena dezaka be manadala. Jereo ity Jasy fa mbola matory be foana. Mety mamy be mihitsy angamba izy io kay. Eny hoa akia ry Merciako. Sady tena matory maty mihitsy anie ity izy e. Io tokatokanareo io ihany no mampidi-doza anareo. Ataovy ihany e! Efa miteny aho izay. Za koa ary izany akia efa tena te hisotro be ko. Manjary tsy mahita lalana eo fa voaresy tory eo. Hum! Io ilay dezaka be nitenenin-dry? Ie! Tena io mihitsy ilay izy. Ohatran'ny tena tsisy tazanina afa-tsy maina be koa akia ety izany. Aleo aloha hiezaka haka torimaso kely ka, amin'izay koa mba afakafaka ny havizanana. Za akia ohatran'ny tsy mahita tory ka. Aleo ihany aho hitazatazana eto. Mazotoa izany ndry fa hikipy kely aloha za ko. Eny akia a. Tena zara fa misy trano aty izany a. Ny elanelany efa ho roa kilaometatra ve rangaha vao misy trano iray na roa? Humm! Mampatahotra ihany ka! Ety ve izao tsisy dahalo? Ato anaty taksiborosy ity za irery no tsy matory sisa. Oay! Ary tsy handeha hamono ve ry tazako ry? Tena izy mihitsy ka! Ralanitro a! Fa inona izany? Poa-basy ve? Fa inona izany mipoapoaka be izany e? Ary iza andiany omby ve ry tsy hitako retsiretsy? Fohaza aloha mendrika io ry Jasy fa misy dahalo a! Aa! Mendrika! Mendrika! Mifohaza haingana ndry fa misy tsy milamina anie e! Fa misy inona e? Meriana aloha dia haingana! Loza! Hay! Saiky voa aho marina a! Soa ihany fa ambonimbony kely ny lalan'ilay bala. Tsy naninona ve ndry teo ry Erika? Aa! Tsy naninona aho ka. Midobodoboka be fotsiny izany foko izany. Tena henjana be koa ny dahalo aty izany fa tena tsy mitsitsy mihitsy ry zalahy. Ny ampahan'ny zalahy nitondra omby teo no nahita ny taksiborosy nitondra antsika. Soa ihany aloha fa kinga ny mpamily fa raha tsy izany dia vita tato isika. Tena marina mihitsy izany. Jereo nefa vaky tanteraka mihitsy ilay fitaratra mifandrify amin'i Erika io e. Fa loza inona ity reto a? Ie, tena simba be ilay fitaratra. Tena mbola midobodoboka be mihitsy izany foko izany. Tena tsy andriko mihitsy izany izay hahatongavana ka. Aa! Avy ato ialahy ry Jaza a! Aleo izay hiala ato amin'ny sisiny ato dia aleo hifamadika ka! Ka ao ary e! Dia mitonio ho'a ndry fa efa lasa lavitra anie isika e. Aleo aloha antsoina ilay zanako hoe aiza ho aiza izao ry zareo izay. Allô? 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 Allô Neny? Erika? Ie? Efa aiza ho aiza kay nareo izao? Efa hiditra any Betroka izay io ry Neny a! Tena dezaka be aty a! Sady be dahalo be mihitsy! Izany ve anaka? Ankino amin'ny Tompo ny dia e! Dia aza matahotra fa tsy maintsy tonga foana nareo kia! Aza adino fotsiny ny mivavaka retsy a! Eny ry Neny a! Sady aty koa tena mangina be mihitsy a! Allô? Tena tapaka ilay antso teo marina. Fa inona ary no mety mahazo an-dry zareo any? Sady ilay tenin'i Erika teo koa hoe be dahalo ohatran'ny mampitaintaina ahy izany a! Andriamanitra ô! Tena tsy mitombina mihitsy izany lohako izany a! Sa sao dia réseau tsisy kosa aza nahatonga an'ilay antso tapaka teo e? Hum! Aleo aloha tonitony ihany fa sao dia ho tapaka lalan-drà eto ka! Andriamanitra ô! Arovy amin'ny lalana alehany any ireny ankizy ireny. Hay ve ohatr'izao ny seranam-piaramanidina aty a? Tena aty amin'ny dezaka marina. Jereo indray nge ry Erika a! Ie, eto Bekily ne isika izao lesy e! Ary tsy alana kely ve ity lalovan'ny fiara mitondra antsika ity a? Odry, inona koa izany kily? Ee, izany koa ve dia tsy hain-dry e? Vao madilo akia izany e! Izany anie no nanaovana ny anaran'ity toerana ity hoe Bekily e! Betsaka vao madilo izany no dikany. Hay moa izany izy io! Ary elah ity mahay a! Izay nga ndry vao nahalala. Ary toa misy olona manakana anie ity fiara ity izany e! Nefa izao ve tsy efa ny 10 ora alina? Eny hoa! Fa mba iza koa ary ny olona hivoaka amin'ny 10 ora alina amin'izao toerana rakotra ala mangina be izao e? Ireny miakatra ireny ry zareo. Ary tena tsy matahotra mijanona mihitsy ilay mpamily anie e! Za koa aza mba gagako. Ohatra mifanohitra amin'izany indray aza. Vao mainka tena miresaka be ry zareo sady ohatry ny ekeny daholo anie lesy ny tenenin'ilay olona manahaka an'ireo e! Tena mahatalanjona akia izany a! Jereo ndry nefa sady ohatry ny toa olona roa mpivady anie izy izany a! Mitafy lamba ry zareo. Fa raha izao endriny izao anefa no dinihana dia toa hum! Efa mahazoazo taona ihany. Izany mihitsy. Nefa anie dia tsy misy tahotra akory ry zareo amin'izao alina be izao e! Hum! Za koa ara lesy mba gagako. Ohatran'ny mbola tsy nahita ohatran'izao mihitsy aho raha tsy vao izao an! Za koa ara ry zareo tena talanjona tanteraka mihitsy ko. Mba olona iza koa ary tony? Amin'ny roa ora maraina izao. Tena mbola aty anaty ala dezaka be aty ihany ve izany? Ey Erika a! An? Ary hitan-dry ve ho'a ny nialan'ilay olona nanakana an'ity fiara ity e? Ilay tamin'ny 10 ora alina iny e? Za ve ho'a very tadidy fa ohatran'ny tena tsy nijanona mihitsy anie ity taxi-brousse ity taorian'izay e! Sady za tsy natory mihitsy hatramin'izao. Za koa aza letsy manatsikaritra an'izany a! Hay e! Tena ohatran'ny olona hafahafa mihitsy ireny a! Jereo fa tsy ato anaty taxi-brousse intsony ry zareo. Nefa ity taxi-brousse ity an, tena tsy nijanona mihitsy ka! Marina mihitsy ny tenin'lah teo. Amin'izay ny place misy an-dry zareo any aloha be any dia tsy ho hitantsika ve izay nialany raha hoe niala izy? Ka izay ny eo ahy e, tokony nandalo teto ry zareo. Sa ve ndry nahita an'izany ry Mendrika? Tena tsy nahita akia za a! Humm! Tena mahavalalanina indray izany ko! Tena tsy takatry ny saina mihitsy. Ary tena feno raketa be mihitsy aty izany an! Sady maina be daholo ilay zavatra maniry miaraka aminy. Ireny ky natao hoe alan'atsimo ah! Lesona efa nataontsika anie ky izany e! Sa tsy tadidin-dry nga? Hay marina moa ky! Tadidiko ka! O ry ziroa, jerenareo nge ry plaque ry a! Misy soratra hoe Ampanihy 35 kilometatra. Izany hoe efa akaiky izany tsika. Eny marina. Adiny iray mahery kely eo izany sisa isika dia tonga. Sotroy amin'izay lesy ilay toaka an'lah ry Jasy a! Ay, tairo marina aloha ny kitapo mibandy hangalana an'izany a! Aa! Aza misotro eo ialahy. Tsika anie vao tonga tonga dia manao entretien hozy ny mpampianatra dia ahoana raha mamy eo ialahy nefa tsika anie iray groupe e! Tsy mety an'izany kosa ka! Izay indray no tsy hitako ry Jasy a! Aleo indray lesy rehefa vita ny entretien vao misotro ka! Sao dia oainina be eo tsika hoe mamy be. Sh! Aleo aloha rangahy misotro kely fa tsy atao foana izany rehefa avy eo a! Ka ny mahasoa aloha vao mahafinaritra Jasy a! Hum! Ao letsy fa mbola bitsika toaka gasy rehefa avy manao entretien ah. Eny ary e. Ary aleo aloha hiantso an'i Neny aho hoe tonga ka. Allô? Allô Neny? Allô? Allô zanako? Efa tonga izay Neny a! Tonga eto Ampanivo izao mihitsy izay. Tena mahafinaritra be aty fa mafana be mihitsy. Hay! Misaotra an'Andriamanitra. Dia arahabaina tonga soa izany ry zanako a! Misaotra Neny a! Dia endrey tsara hoa a! Tandremo manaonao foana aminy fa fikarohana no atao tsara a! Eny hoa Neny a! Aza matahotra. Fa tapahako kely aloha fa handeha toaneta izay Neny a! Miantso eo foana aho. Zay! Ok ary e! Endrey tsara hoa a! Bye bye Neny! Hay ve ohatr'izao ny ato anatin'ity grande salle ity e? Tsara e? Tsara ka! Fa mba misy fandriana koa zariko. Sady fandriana anankitelo. Fa aleo aloha aho hitsotsotra kely fa tena valaka be izany. Hay. Tandremo ary sao dia resto reo elah fa adiny iray anie tsika sisa dia hanao entretien hozy ramose e! Eny e! Fa mba voazo fotsiny aho rehefa manomboka. Ok ary e! Bonne nuit elah! Shh, aza manany ihany eo ka. Vita iny ny entretien. Ary lasa aiza hoa Jasy sy Mendrika teo e? Toa tsy hitako ato. Za koa moa laozako nanao douche dia tsy hitako ny nialan-dry zareo ko. Aza hitako raha manaonao foana any ireny. Sady Jasy iny no tena atahorako fa rehefa mamy tsy mba mahafehy fihetsika mihitsy. Na dia ny fomba firesany amin'ny olona aza dia tsy mba voafehiny. Hum. Tena aleo mihitsy aloha antsoina ka. Allô? Allô Jasy a! Fa aiza nareo e? Sh, mandeha makamaka kely aty amin'ny bar aty izay e. Hita ndry ilay bar eto akaikin'ny tsena eto? Izay indray nareo a! Atsy izay sy mendrika izao e! Ndry koa ny eto efa nandrasanay fa ela be dia sh, loza ndry manao douche ela be tao. Tongava aty dia andrasanay ato amin'ilay sampanana eto akaikin'ny mpivarotra tapis moa ireto ndry e! Aa! Tsy manam-potoana amin'izany ary Jasy a! Ary aiza ela be any nareo fa za irery ve no avelanareo hanao ny plan de recherche ato e! Dia tandremo manaonao foana any a! Sh, vetivety ihany re ny bandy e! Miteny aho izay! Izay Jasy a! Miandry an'lah ato izany an! Tena ohatran'ny mahery be ry sipa le gasy teo a! Aiza? Tena trop e! Kôzy ve le ty e? Ary fa tsy mitsofoka ery amin-dry sampanana ery ve le lalana andehanantsika manao recherche e? Kôzy ve? Ary aleo aloha ange habafabo azy kely a! Eny ry ty a, tena io mihitsy. Misy alaala be dia be a, dia karazana fasana. Hay marina moa! Za ve tsy ho be fadifady be raha izany? Dia tsy hitondra toaka sy tsakitsaky ve izany hoe revirevena eny an-dalana? Dia ahoana tokoa moa letsy izany? Tsy haiko mihitsy e! Fa raha amiko aloha hum tena ohatran'ny tsy poince izany tsy hivimbina lasantsy sy tsaky izany e! Tena tsy mety amin'ny bandy izany ka! Hita hoa letsy! Sady mba malala kely koa no mikaroka e! Sûr! Tonga isika ary mendrika. Ody ry Erika. Ianao ty koa mba manaitra a! Kay! Sady amin'izay mamofona toaka be mihitsy. Nareo tena ela be dia efa nivitaiko irery tato ilay plan de recherche antsika an! Tena misaotra Ricky a! Ao fa iarahantsika manao amin'izay ny après e! Ka na nisotro toaka ary anie ny bandy tsy mba miova fiteny izany e! Marina mihitsy izany ry Mendrika a! Ampian'ny bandy amin'izay ndry avy eo fa aleo aloha ny bandy hatoritory kely fa tena hum! Valaka total mihitsy izany. Tandremo ialahy sao resin-tory eo ka rahampitso maraina vao taitra fa. Hay! Eo matoria ary e! Tandremo ialahy sao resin-tory eo ry Jasy a! Sao dia hoe raha maraina eo vao tafafoha? Mila omanina androany alina daholo manko ny kojakoja hoentintsika manao recherche rahampitso. Sady isika rahateo maraina be hono dia miainga. Araka ny tenin'i ramose manko dia aterin'ilay encadreur eo amin'ny sampanana mantsy hono tsika dia ny tompon-tany indray no mitondra antsika eo mandra-pivoakantsika any amin'ilay sori-dalana mazava. Eny marina kay moa akia! Aleo aloha handeha hiantsena amin'izay ary aloha za e! Hay, dia aza adino ndry ny mitondra lampe de poche rehefa mandeha miantsena ihany ndry e! Ok kia, aza matahotra ndry fa tsy adinoko iny ka! Zay fa lasa aloha za e! Eny akia a! Tonga ihany ity ny fotoana andehanantsika. Tena rakotra ala tanteraka mihitsy izany kihon-dalana mianatsimo izany an! Ny havia sy ny havanana rehetra io misy ala daholo. Faly mahafantatra anareo telo mianadahy. Mpampianatra ao amin'ny Oniversite Toliary manko ny tenako sady anisan'ny mpandalina tantara sy mpitana ny fomban-drazana ety amin'ity faritra ity e! Indrindra ety amin'ity foko ity. Izay raha ny marimarina e! Aleo aloha fa asehoko anareo ny badge manamarina an'izany sy afahako mitarika anareo avy eo. Ary mba iza tokoa aloha ny anaranareo tsirairay avy e? Tsara mifankalala ihany mantsy isika. Marina mihitsy izany ka. Za aloha ny atao hoe Jasy e. Dia izy kosa no mendrika. Dia ity ankaviako ity i Erika. Hay! Mifaly mahafantatra an'i Jasy ary aho e. Dia i Mendrika, dia i Erika. Tadidiko ka. Antsoy fotsiny aho hoe Monsieur Victor. Hay! Dia faly mahafantatra anao Monsieur Victor a. Fa izao a. Mifankafantatra tsara amin'i Monsieur Christophe moa izany ianao raha tsy mahadiso? Tena diso mifankafantatra aza. Efa mpiara-miasa hatramin'ny ela izay roalahy ka. Fa andao amin'izay re aloha tsika hanainga e! Mandeha ihany mantsy ny orako. Fa mialohan'izay dia tsy misy mitondra sakafo mihitsy kisoa nareo a! Izany manko no tena fady aty amin'ity toerana ity, indrindra fa any amin'ilay hotsidihantsika. Izany ve ry Monsieur Victor? Dia ahoana marina moa izany ilay sambosa aty anaty kitapo aty? Ilay saika atao tsaky toaka teo? Sady ilay izy misy kisoa. Shh! Aleo rangahy hijanona any fa tsy quoi izany e! Sambosa koa ve dia hampaninona? Hafa mihitsy indray raha tena hoe henakisoa mihitsy. Henon'lah ve izany ry Jasy a? Eny ka, henoko tsara izany. Tsy misy aty ka! Ga andao amin'izay ra ndeha e! Rehefa tsisy any dia tsy hitako hoe inona no hijanonantsika eto. Efa midimy sy fefany manko izao. Za rahateo koa mbola be andraikitra ho sahanina avy eo ko. Hanatitra anareo fotsiny aho e! Ka eto izany nareo no avelako a! Eto manko ny vavahadin'ny ala aty amin'ity faritra ity. Efa amin'ny folo maraina koa izao dia tsy maintsy mandeha aho. Mbola andeha haka mpianatra hafa mantsy e! Fa ny hafatro aminareo rankizy dia tandremo a! Tandremo ny fady! Dia aza be resaka loatra amin'izay olona mety hifanena aminareo any anaty ala any nareo. Miarahaba fotsiny no ataonareo dia izay a! Fa tsy be fanontaniana. Azonareo izany? Voaray Monsieur Victor a! Fa maninona kay ry Monsieur Victor? Hum, mbola resaka lava be retsy izany a! Aleo rehefa vita ny recherche nareo dia hazavaiko tsara aminareo. Za mantsy hoa araka ny lazaiko teo mbola maika ihany. Fa zay e! Araho tsara fotsiny izay teniko rehetra izay a! Araho tsara fotsiny izay teniko rehetra teo a! Izay fa lasa. Ho an'izay. Ity ny carte de visite-ko raha misy ilainareo ahy e! Antsoy amin'io finday io aho fa azonareo avy hatrany. Zay! Mahavità soa tsara daholo nareo dia ho tahian'Andriamanitra sy ny razana e! Amin'ny herinandro tsika mihaona. Ka inona ny andrasana ry zareo fa tsy ndao amin'izay hitsofoka? Tena vizana be mihitsy aho lesy amin'ireto vilany be ireto ka! Mahavesatra be ko! Miampy an'ilay sakaosy misy legioma sy vary ato tena maharary be mihitsy ny lamosiko. Mba miaritra akia fa kely sisa. Ny anah aza reto piquet sy vy mavesatra be reto miaraka amin'ny marteau tsy mikolay aka. Ny antsy be sy ny tariny moa manginy fotsiny. Fa raha ty boussole ety amiko ity moa zany zao no jerena dia makany zany no miakandrefana. Any zany dry zareo misy an'ilay toerana be fasana hotsidihantsika. Oay! Ary inona reto izany rivotra mifofofofo be izany an? Nefa jereo ny andro ary ity maina be mihitsy. Mety rivotra entin'ny ranomasina avy any atsimo na andrefana any re izany e! Tsy dia tena hoe lavitra be loatra ny ranomasina ity toerana misy antsika ity e! Izany moa? Hum. Mety hoe mahery tampoka ny ozany dia mitondra rivotra ohatr'izao. Ah, ialahy ity koa dia mahita lazaina foana ka. Calme hoa ndry fa aza kanosa. Tsy mahatoky ny bandy mihitsy ve ndry ity e? Mangina be koa aty izany an! Sady mafana be mihitsy. Ah, aleo mihitsy aloha esoriko ity lobaka ambony ity fa aleo t-shirt fotsiny hanaovana ka. Ary misy olona mandeha manantona antsika anie iny tamy izany e! Hitanareo ve iny e? Reo fa efa akaiky antsika ry zareo. Aleo hoe arahabaina. Manahoana tompoko ô? Ary toa tsy misy mamaly ry zareo fa toa mivandravandra fotsiny. Sady mandinika be ohatran'ireny hafahafa izany. Andriamanitra ô, fa tsy ireny ve ry zareo ilay niakatra taxi-brousse nandehanantsika iny a? Ilay tsy hitantsika akory ny nialan-dry zareo, ilay ramatoa sy ilay rangahy e! Eny marina akia! Tena izy ireo a! Tena matahotra akia izany ka! Tena hafahafa ry reto ity toerana ity a! Le ty e! Aza mba kanosa tahaka an'io moa rangahy fa olona tsy manin tsy maninona anareo ireny ve dia atahorana tahaka io a! Io indray ialahy a! Sady tsy hay tsony koa nge narendremana isika tamin'iny dia tsy kobontsika ny nialan-dry zareo e! Jasy a! Hita zao anefa tsy natory tsika tamin'iny e! Hum! Tena leo be aho ka! Ialahy mahita hanoherana foana isak'izay tenenina. Aza miasa saina amin'izany hoa fa ny lalana zorina! Nareo ve tsy efa ramaka e? Ka mampatahotra ihany manko. Ary maheno feona vehivavy mihirahira ve nareo? Zany e! Ie, tena zany marina. Sady ohatry ny ohatry ny akaiky be antsika anie izany e! Za koa efa naheno an'izany efa elaela e! Fa mety zanak'olona maka kitay any ambadimbadika any re zany dia mba mivazivazy fotsiny fa inona ary ity? Ndao ny lalana zorina fa efa maika hametraka piquet isika. Tonga ihany tsika ry zareo a! Ary ireo efa misy rano amin'ny sinibe plastika maromaro a! Eny oa! Ireo izany ny ampiasaintsika aty. Ka efa niteny anie Monsieur Christophe hoe manaraka sori-dalana miakandrefana foana nareo e! Dia rehefa mahita an'ireo isika dia mijanona mametraka an'ilay piquet. Omaly hariva be hono ry zareo no ni-installer an'ireo teo ko. Dia nampian'ny mpiambina fotsiny teo nandritry ny alina iny. Ry zareo koa moa nandeha fiara dia vetovetoko. Hay! Tsara kosa izany ko! Fa tsika irery moa izany ny aty e? Misy mponina ihany aty fa vitsy kely ka! Fa tsy tokony hisy atahorantsika rehefa tsy migafy olona sy tsy manota fady fotsiny tsika. Izay tokoa mantsy ny tenenin'i Monsieur Victor teo hoe aza migafy olona sy manota fadiko. Hay ve e! Ka inona moa izany ny andrasana fa tsy ndao halamina ireto entana ireto e! Za natsatoka biquet dia mendrika mandamina ny eto anaty anatiny rehefa mitsangana ny biquet antsika. Erika kosa angamba tonga dia aleo aloha mandrehitra afo dia manokanina e! Dia efa misy kitay eo akaikin'ny fitoeran-drano eo. Vao misakafo isika tonga dia mandeha miainga manao recherche manko. Ok, miandry anlah ra e! Voapetaka ireto ry mendrika ka halamino amin'izay ireo fitaovantsika. Eny ary e! Efa kely sisa dia masaka ny sakafo e! Tena miredareda be mihitsy manko ity afo ity ko! Norme izany e! Sady efa ramaka koa izany. Nga nareo tsy mbola noana? Za koa ary efa tena noana izany ko! Tonga dia velariko etsy itsy ity itsy dia mba alaivo kely akia ilay vilia ao ry mendrika azafady a! Aleo batako etsy dia avy eo samy mandoatra an'izay mety aminao a! Ok mihitsy rangahy ry Erika a! Milay izany e! Sady ndry koa rapide be raha andro kaly a! Izany ve? Aiza koa e! Efa hitako. Olona efa nianatra nahandro sakafo nge lesy izy io e! Normal be izany. Hay marina moa! Sady matsiro be izy izany raha ny fahitako azy a! Izany ve? Hum. Mazotoa ary e! Efa lany any reto ny sakafo ka ndao amin'izay andeha e! Efa amin'iray sasany manko izao. Ndao ary e! Miakandrefana foana moa izany isika? Hum, manaraka an'iny lalan-kely iny foana. Sady izay anie ny ato anatin'ity plan de recherche ity e. Araka ny cause-n'i Monsieur Christophe koa dia miakandrefana foana ihany no ahitana ilay zavatra hodinihantsika ity. Hum. Oay! Ary inona ireo zavatra lavalava be mihantona ambony hazo ireo ry reto a? Andriamanitro ô! Toa. Toa fatin'olona mihantona? Sady mikarainkona be anie izy izany e! Oay! Rety koa mbola misy maromaro! Tena mampihoron-koditra izany marina ka! Andao reto hiala eto haingana a! Tena mampatahotra be mihitsy mijery an'ireto izy. Marina mafy aho tsy hanofy ratsy amin'ireto. Io indray indrisy ilay saro-tahotra. Mitonia re fa inona ary ity e? Zany mihitsy ny fomba ny foko aty rehefa misy maty. Zany ve? Ie. Ahantona aman-taona any ambony hazo vao hiditra am-pasana amin'izay mainan'ny rivotra sy ny masoandro dia tsy mamofona intsony avy eo. Hay! Vadin'ny olona aty mantsy no mampiditra faty misy fofona ratsy am-pasan-drazana. Sady zara aza isika nahita an'ireto mba misy ho alaina sary e! Ah! Tena mampatahotra be izany ry Jazz ka! Tena marina e! Jerena e! Mbola tsy mihintsana akory ny volony fa io hitanao io lava be misarakorako be io! Ah! Tena mampatahotra ka! Jereo reto izy! Matahotra ary reto a! Fa tokoa ve dia atahorana ry Erika a? Tena mampihoron-koditra marina akia no mijery an'ireto izy. Sady ohatran'ny olona mbola maty vaingana anie izany e! Ka eo ary aloha alao sary fa ilaintsika apetraka amin'ny boky ireo e! Zara aza nahita an'ireto. Aleo ary aloha ho velomiko ity appareil photo ity e! Ohatray! Ary toa tonga dia maty vao andeha haka an'ilay sary aho. Tena vao andeha haka an'ilay sary anie aho dia tonga dia maty ilay izy ry zareo e! Nefa tena efa ni-charger-ko plein mihitsy ange ity vao niala tany an-trano e! Mba mahagaga izany ka! Aiza koa re nisy an'izany fa mety tsy ni-charge indray izay iny appareil iny na mety hoe efa nitsoraka koa ny batterie a! Ary ny phone an'i Erika angaha tsy tsy lobs? Eo akia mba alaivo sary aloha. Hay! Andraso ary e! Andriakako io! Fa misy inona indray e? Tena maty koa ne ty vao andeha hi-capturer an'ilay sary aho e! Fa ahoana koa ary izany? Aa! Tena hafahafa ireto faty ireto ry Jasy a! Aleo angamba tsika miala dieny izao mbola tsy misy zavatra miseho izao ka! Ne anareo koa dia misy olana foana. Aiza ve rangahy dia maty ho azy daholo ny portable na ny appareil photo? Dia ahoana izany izao ny atao? Shh mandreraka be. Ka inona moa izany ny azo atao fa ndao aloha izany hiroso any dia rahampitso hiverenana alaina sary ireo e! Mbola misy ambina batterie plein koa manko any anaty piquet any. Hay ka ndao ary e! Oay! Ary izany indray anie ilay feona vehivavy mihirahira e! Henonareo ve izany? Henoy tsara anie e! Ah! Tena matahotra aho izany ka! Andraso marina aho e! Ie, izay fa henoko! Tena misy feona vehivavy mihirahira marina izany! Henon'lah ve izany ry Jasy a? Henoko izany e! Fa izaho ho'a tsy te hiasa saina amin'izany fa ndao ny lalana no tohizana. Efa niteny anareo fa mety zanak'olona irahana mandehandeha aty anaty ala aty izany. Ary aleo aloha sotroina ihany ilay toaka ato anaty kitapo ato handindihana an'izany rehetra rehetra izany. Arahana moramora an'ilay tsaky ato anaty kitapo ato. Andriamanitra ô! Reo indray mbola misy vato mihantona ry reto a! Sady jereo nge e! Mbola miaraka amin'ny volo lava be misarakorako. Tena mampihoron-koditra ny mijery azy ireto a! Oay! Andriamanitra ô! Loza marina! Mba misy inona indray re ry Ka? Jereo! Jereo ne e! Jereo fa mihetsika io faty lava volo be mihantona ambony hazo io. Izany e! Tena tsy hiverina aty intsony kosa aloha aho e! Mba marina e! Ho tapaka mihitsy ny lalan-drako raha izao no mitohy. Fa aiza izao izay mihetsika io e? Io! Nihetsika io teo. Shh! Ny masoko roa izao mihitsy no nahita ry Jasy a! Hum hum! Ndry mihitsy hoa ny diso matahotra dia manangon-javatra ny sain-dry. Na sao kosa ary mety hoe notsofin'ny rivotra e! Aiza koa nisy faty mihetsika izany fa aza dia miteniteny foana ry e! Eny hoa e! Aza henoina foana ny olona rehefa miteny. Mbola tsy sendra manko ianao. Efa mivaly izao fa aleo aloha andeha hidasika amin'izay ka. Raha dem indray miverina any tsika. Mbola misy tsy vitantsika etude manko iny partie iny. Tena miala tsiny kosa aloha ry Jazy fa za tena tsy hiverina amin'iny toerana iny intsony a! Tena marina e! Aleoko raha miantrano irery eto. Tena ohatry ny miombon-kevitra amin-dry koa aho ry Erika a! Raha miova toerana hafa dia poinsa fa raha iny toerana iny kosa aloha crime be a! Shh! Afaka mijanona ary nareo roa fa tsy quoi zany e! Aleo andehanako irery any Radem. Dia efa nareo zany no mahandro sakafo sy mampirimpirina ny manodidina antsika eto rahampitso. Dia apetraho ilay phone sy ilay batterie ireny mbola tsy niasa iny e! Hangalako an'ilay sary ilay mbola tsy azontsika tamin'ny omaly hariva teo ireny. Fa zay aloha e! Bonne nuit nareo fa aty ana KO be aho zany. Bonne nuit lesy a! aty anaty ala aty izany nefa hum efa amin'ny enina ora latsaka fahefany maraina izao e. Hay kosa efa ry akaiky ry ilay faty mihantona amin'ny hazo tsy azo sary omaly. Ee, ireto ilay izy. Ary aleo tonga dia alaiko sary. Ary aleo amin'izay hiala eto. Ny sofiko feno lali-dalovana sa? Hum, ary mbola zany indray ilay feona vehivavy mihirahira. Sady tena mandrotsirotsy be anie izany feony izany e. Tena akaiky be izy izany raha ny fahenoako azy. Ary mitady olona ety nga ramose? Toa hitako variana be mantsy ianao dia tsy mahita akory nefa izaho anie nandeha tantarinanao tato foana e! Manahoana ianao ry tovovavy? Hakanton'izay tovovavy re izany e! Tena tsara tarehy sady lava volo be mihitsy. Marina tsy efa tonga eny amin'ny fehiny mihitsy ny volony. Sady mitondra aro kely feno kitay izy. Hum, ary toa variana be anie ianao izany e! Ianao anie izany resahako izany e! Aa, aa, mpianatra manao voyage d'étude aho ka! Dia manao fikarohana aty anaty ala aty. Ny groupe miaraka amiko manko mijanona mandry sakafo any an-tanàna ry zareo dia mba anjarako ny mandeha aty androany e! Ay! Ie, fa nisy zavatra nalaiko sary izay mantsy tato. Ary ianao ve mponina ety ry tovovavy raha tsy mahadiso? Ary toa mimehy fotsiny re izy fa tsy mamaly e. Eny re a! Mponina aty aho ka! Ndao raha handroso any an-trano ianao dia mahita ny misy anay e! Sady efa misy masaka aho izay a! Tsy dia lavitra miala eto mantsy ny misy anay ko! Dia ahoana re izany e? Andeha sa ahoana? Aleo aloha rangahy ho any kely dia rehefa atoandro miverina. Sady fanararaotana koa izao hikotiana an'ity anjely latsaka tany ity. Hum! Zara aza hisy hampandroso hatrany. Hum! Ka andao ary e! Tena tsara tarehy be aok'izany ianao ry tovovavy a! Marina tsy vao nahita anao ny foko dia tena babo loatra. Ny hatsoram-bolonao koa moa tena kanto aok'izany, miampy an'izy ity lava hatreny amin'ny feanao. Misaotra. Raha tsy mahadiso hoa, iza ny anaranao ry anjely kely? Tsy misy anarana ako. Hum! Tovovavy kanto loatra ohatr'izao ve dia tsy misy anarana? Sa ho tsatotsatohako? Ie, lazao ary hoe. Hay! Lafatra? Tsy izany ka! Sa ve kanto indray ary e? Samy tsy misy izy daholo izany. Aleo fa ho lazaiko anao ary e! Ka lazao ary fa efa liana be aho hihaino ny anaranao e! Voary re ah, Voary ny anarako. Afa-po amin'izay ianao? Ary ianao indray mba iza ary e? Izay aho vao afa-po. Jasy re ny anarako a! Fa ny anaranao aloha tena kanto aok'izany a! Zavaboarin'Andriamanitra marina sady nataony tsara tarehy be mihitsy. Hum, izany! Ianao koa dia mahita lazaina ka! Izay fa tonga isika e! Io ny trano ipetrahanay. Ary toa trano hazo ngeza be izy izany. Ny varavarankely amin'io tsy misy misokatra na iray aza. Nefa efa ho rihana telo sa efatra. Varavarana farany ambany any izao misokatra ny ilany. Oay! Ary toa feno tovovavy maro be ireo tokotany ireo, sady lava volo be daholo no tsara tarehy ry zareo. Hahakanton'izay tovovavy izany marina. Tsy efa ho anaky enina ve ireo? Nefa na dia manja aza ireto voary aloha tena mbola hita misongadina hoe tsara sady manja e. Mandrosoa ary e! Zandriko daholo ireo tovovavy hitanao teo ivelany ireo. Hay e! Fety mirahavavy manko izay ny zanak'i Dada sy Neny. Dada sy Neny moa tsy ao fa mbola nisy nalehan-dry zareo. Hay! Ary tena mitovy be aminao kosa ireo zandrinao ireo. Na tarehy izany na volo. Tena hita mihitsy hoe iray kibo aminao. Izany? Eny oa! Izao ny ato aminay e! Mahazoa toerana ary e! Andraso kely vetivety aho ka sakafo maraina ho antsika ary. Hum, eny ary e! Ary tena misy fofon-javatra hafahafa be anie ato izany e! Ohatran'ny toa fofona zavatra may izany. Sa lavenona? Hum, toa ohatran'ilay fofona any anaty alina ilay misy faty mihantona. Fofona inona ary izany? Zay dia tonga! Tia ny sakafo dia mazotoa homana ary e! Aza mihafahafa rehefa aty aminay fa zay anie tsy mialon-jafy e! Mangahazo nataoko sy marimaria hatreo! Zany ny sakafo maraina fananay aty manko! Ie, dia misaotra betsaka. Fa nareo irery moa izany mipetraka amin'ity trano hazo lehibe ity? Ie, zahay irery ka! Any ambony any ny efitranon'ny zandriko. Manana efitra iray avy manko izay fito mirahavavy. Afaka miara-mipetraka aminay koa anie ianao e! Hum! Izany ve? Ie! Fa misy zavatra tiako lazaina an-dry ary Voary a! Inona izany? Lazao ary e! Nefa, hum! Ok izao indray ka! Aleo amin'ny manaraka. Lazao re f'inona ary ity a! Mihaino anao aho. Aleo rangahy tonga dia lazaina, voary io. Tena tia an-dry Kia aho. Vao nahita anao aho dia tena babo loatra ny foko ka tena tsy aritra e. Tsy aritro intsony ny tsy hilaza an'izany aminao. Izany ve? Eny hoa. Tia anao koa aho ry Jasy a. Faly be aho. Inona koa ary ny anton'izao e? Tena lasa tonga dia babo tanteraka tamin'ity tovovavy ity izany aho. Fa efa mihariva hoa ny andro fa aleo amin'izay mba hody ary voary a. Rahampitso indray isika mihaona raha mety aminao. Izany malala a! Malahelo be anao sahady aho izany. Dia miverina aty nefa ianao rahampitso an! Alaiko any aminareo any ianao rehefa tsy miverina eo. Eny akia, miverina eo aho ka. Fa aleo handeha amin'izay ary aho e! Rahampitso izany, tsy mba misy oroka kely akory ve? Eo ary e! Tena mangatsiaka mamanala be izany molotry voary izany marina a! Nefa nahatsiaro sambatra ihany aho na izany aza. Humm! Voary. Fa maninona lesy no efa hariva be ohatr'izao ialahy vao tonga? Izay ato tena mitaintaina mafy mihitsy. Efa amin'ny 6:30 ve lesy ialahy vao tonga? Eh, tsy izany re fa mbola nisy olona nifanena tamiko izay e. Dia mbola nampandrosoany an-trano koa moa dia varian-dresaka tao izay. Fa azoko sary ihany anie ilay vato mihantona na izany aza e. Misy ataontsika amin'ny document tsara io. Tsara kosa izany ko! Mba azon'ny lahy ihany izany ilay iziko. Maninona ary izany rehefa Jasy no maka an'ilay sary dia tsy maty ilay telephone? Nefa rehefa izay sy Erika no maka an'ilay izy dia tsy mandeha mihitsy. Tena hafahafa izany an! Tsy atao amason'i Jasy aloha mba tsy hifamaliana fa tena mahagaga ilay izy an! Ary andao ry zareo hikaly amin'izay sady mandray naoty an! Dia rehefa avy eo midasika amin'izay. Izay mihitsy ho'ako. Sady efa masaka koa ny sakafo. Milay mihitsy izany. Andao ary e! Dia ahoana moa izany ny programantsika androany maraina ry reto? Humm, aleo nareo roa mandeha mianavaratra dia za miankandrefana any e. Ohatran'ny tsy mbola ampy ihany mantsy ny sary apetantsika amin'ity boky ity dia aleo haka sary any ihany aloha. Aleo aloha mody atao an'izay sao dia manahirana ny pro anay sy voary eo manko. Nefa anie ohatran'ny toa mampieritreritra ihany izany ilay fofona tao amin'ny tranon'i Voary ihany koa iny e! Tena ohatran'ny hoe fofona taolam-paty izany sanatria. Tena ohatran'ny malaina indray hiverina any nefa efa nanome toky an'i Voary aho fa tsy maintsy hiverina. Aleo rangahy tsy ho any fa izay lalany ihany lalany a! Aleo mianavaratra miaraka amin'i Erika sy Mendrika ihany. Nefa aleo zareo miaraka mianavaratra any ihany isika telo a! Aleo atao ampy ireny sary ireny fa tsy maninona izany. Ok ary e! Dia tonga dia hanainga izany tsika? Ie, izao dia izao mihitsy ka. Ndao amin'izay ary e. Ndao ary ko. Ary misy feona vehivavy mihirahira indray izany. Sady mitsoka mafy be anie izany rivotra izany e. Andre gaigy io. Fa inona izany? Sady mamovoka be anie izany e. Fa inona izany mandrivotra be izany ry reto a? Efa ny andro anie mamay be sady maina be e! Eny hoa Kiko, tena manditsoka be mihitsy izany a! Kay! Tena ditsoka aho marina! Sady izany indray anie ilay feona vehivavy mihirahira e! Andriamanitra ô! Fa inona foana ary izany e? Efa nanome toky ahy ianao ry Jasy a! Aha! Efa anah ianao ka avia hiaraka amiko. Anao? Ie, omeko safidy ianao na hiaraka amiko dia ho velona soamatsara, na handao ahy ianao dia lasa lolo tahaka ahy ihany. Andriamanitra o! Fa lolo ahoana? Lolo e! Fa tena ahoana loatra ny fanao an'izany ry Voary e? Fa olombelona ve ianao io sa matotoa e? Sa angatra? Olombelona anie no niheverako anao tamin'iny e! Mifona re ry Voary a! Mifona e! Loza marina fa miteny re ry Jaza, ohatran'ny hoe miresaka amin'ny olona izany. Sa tsy tsapan-dry ve izany ry Erika a? Tena tsapako akia Andriamanitra o! Tena matahotra be kia a! Ampio re izay Andriamanitra ô! Jasy a! Jasy! Tena tsy mendrika ny hiaraka-tsika raha lolo izany ianao e! Iza izany resahan'lah izany e? Voary oa! Tena tsy mamaly mihitsy izy marina. Voary a! Ka efa nanome toky ahy ianao dia tsy misy azo atao intsony fa anao ny safidy ka! Ny tena marina. Ahoana ry Voary a? Tsy tokony hanana fahefana hiseho valintona aminao aho fa ampahafantariko anao ihany izao ny antony. Ka inona ary ny anton'izao e? Ka nanota fady ianao e! Fa nanota fady ahoana? Jereo ny ao anaty kitaponao e! Misy sakafo misy kisoa nefa fady aty aminay. Ary tena fahotana mahafaty aty amin'ny toerana misy anay aty mihitsy izany. Tena tsy afa-bela amiko ianao. Andriamanitro ô! Reto sambos reto ve? Losy ty marina. Maty a! Tena mifona re ry Voary a! Mifona e! Mifona hoa! Mifona re e! Raha tianao fantatra indray ny momba an'ilay sary nalainao iny a! Iny faty mihantona nalainao sary iny ny vatako ry Jasy a! Zany ve? Tena losy ty marina! Maty ahy e! Andao hanaraka azy amin'ny malalaka izany a! Aza sintonina ny tananao mangatsiaka be iny ry ahy e! Andao moa e! Tsy mangatsiaka izany io! Mangoritsina be aho marina! Vonjeo e! Vonjeo ô! Vonjeo! Fa loza inona re ity e? Vonjeo ahy e! Oay! Tena lasa nirifatra niaraka tamin'ilay rivotra be teo Jasy marina a! Dia ahoana no tokony hataontsika ry Mendrika? Ary ndao hiala eto aloha fa ohatran'ny mampatahotra be eto izany ka! Sa ve handeha hanenjika azy tsika e? Nefa aiza moa no ahitana izay nalehany teo? Ilay rivotra nifofofofo be teo mantsy no nisintona anazy nirifatra any. Ary iza koa moa ity voary e? Tena mistery ity marina a! Tena vaky akia ny saiko a! Aleo aloha antsoy Monsieur Christophe ka! Nefa koa ny telefaonina tsisy mandeha na iray aza. Oay! Io navelany io akia re ry Kany kitapon'i Jasy a! Aleo aloha hiverenana kely dia jerena ao fa sao dia misy telefaonina. Ito eny misy telephone sady mbola misy bararay izy izany. Ary ireo sambosa ao anaty kitapon'i Jasy ireo ve izany no anton'izao rehetra izao e? Sady toa ohatran'ny misy totokena kisoa anie izy izany e! Tena loza ity marina. Ary antsoy amin'izay kay Monsieur Christophe fa ela be ndry a! Ao ary e! Allô? Allô? Monsieur Christophe ve? Tongava haingana aty ramose fa tena misy zava-doza. Vonjeo zahay ramose a! Nitondra sakafo misy kisoa taty Jasy dia dia lasan'ny lolo hoa izy. Nentin'ny lolo nirifatra. Efa hoe tsy fantatra hoa na lasa aiza. Ok. Miaraka aminareo any koa za Monsieur Victor. Ok ary e. Miandry anareo ato izay roa vavy. Aza ela Monsieur fa matahotra izay a. Fa inona izany zavatra nahazo anareo taty izany rankizy a? Ireny efa notantaraiko anao ireny ramose a! Zao, zao hitantsika izao ny zava-misy. Andriamanitro, tena loza izany marina. Zay no efa mbety teniko sy nafarako taminareo mihitsy hoe tsy hitondra kisoa. Raharaha be ity an! Tsy moramora mihitsy anie ny hiady amin'izany lolo vokatra izany e! Hum, fa aleo ezahantsika ihany ny hanaovana ny fombafomba rehetra tokony hatao ka. Izany ve Monsieur Victor? Hum! Malahelo an'i Jasy aho izany. Dia sanatria ve tsy ho hitanay intsony ialahy ry Jasy? Andriamanitra ô! Ampio izahay. Aza mitomany aloha ndry e! Hum, fa andraso aloha izay andeha hitady an'ilay tompon'ala izay mirahalahy. Aza mihetsiketsika eo nareo roa vavy an! Eny tompoko. Sao dia hanota fady eo indray. Ô ry zroa a! Tonga izay e! Miala tsiny aloha fa maraina mihitsy izay vao tafaverina ko. Hay! Tena izay koa ary izao vao tafafoha. Ary nanao ahoana ny dianareo tany ry monsieur? Mba nisy vahaolana ihany ve ny amin'ny Jasy? Hum. Miomàna dia ampirino haingana ny entana rehetra fa hiala eto izao tsika e. Hum, mandeha any amin'ireo tompon'ala aloha tsika androany. Manao ny dinika sy ny fombafomba maro samihafa dia raha alina amin'ny 10 ora tsika tsy maintsy mandeha mitady an'i Jasy. Hum, tena loza anie ny nataonareo rankizy e! Afa-baraka amin'ny olobe aty mihitsy aho. Fa ireo miaraka amiko ireo ihany no tompon'ala e! Hiala nenina hiaraka aminy tsika. Tsy maintsy mandresy lahatra an'ireo naka an'i Jasy hono mantsy tsika. Atao daholo ny fombafomba rehetra. Raha ny filazan'izy ireo mantsy dia mbola velona soamantsara any Jasy. Ny antony hono mantsy ny andro alina no nangalan'izy ireo azy dia tsy maintsy amin'ny alina koa nanaovany izay fombafomba hanavotana azy izay. Eny ramose a! Vetivety fotsiny ary akory ny entana izay aloha e! Haingana nareo ary e! Zay fa vita fa andao ary e! Andao ary e! Ary efa any daholo tokoa ve ny lampe de poche, ny zavatra rehetra tokony ilaina? Ie, zany ky ry Mendrika, efa ao ve ny an-dry? Eny akia, efa ato daholo. Ka haingana ary nareo e! Etsy aloha eto tsika zany no mijanona. Zay, alao eto ny fiara ka. Andao hiala ato amin'izay tsika. Andao ary e! Haingakaingana akia ry Mendrika a! Efa tamiko izy za! Ah, hitanareo? Tsy maintsy manaraka an'ireto tompon'ala ireto tsika fa tsika koa vaovao ety na izany aza. Izy no mahalala ny fombafomba rehetra. Andao hiroso any aloha any. Arahana fotsiny izay alehany. Tandremo a! Samia mitsilo ny lalana rehetra fa tena maizikitroka be anie izy izany e! Aleo angambany eto tsika no mijanona e! Hitanareo io trano ngeza be io? Aiza? Io trano hazo be io re a! Ay ie! Ao no misy an'i Jasy araka ny lazain'ireo tompon'ala ireo. Oay! Ary tena trano ntaolo be toa trano tsy misy mipetraka intsony izany an! Hum! Izay no maha tranon-dolo azy re ry Erika a! Aa! Aza dia tsilovina be loatra aloha na izany aza ka! Ay! Sao dia isika rehetra indray no vao mainka hiofiterana eto. Aleo aloha ity ampidiniko kely ary e. Zay mihitsy, na ataovy ambany mihitsy. Zay. Tsika mantsy miandry eto fotsiny fa reny tompon'ala ireny no nandeha hitsofoka ao. Reny izy izao, reny efa lasa ireny. Aleo tsisy mihetsiketsika eto mihitsy aloha tsika fa mijery fotsiny izay zavatra miseho ao. Tsy atahorana ve tsika eto ramose? Hum, tsy atahorana ka. Efa misy hery fiarovana ato. Efa nomen-dry zareo an'izay tsika. Hay! Amin'ny 11 alina izao. Ary henonareo ve ry reto fa misy olona mikakakaka mimeme be ne ao anatiny ao izany e? Tena feona vehivavy izy izany an! Ie, heno izany ka! Izay angamba ilay lolo. Dia fa maninona izany no mimeme mampitahotra be ohatr'izany izy ry Monsieur Victor? Tena matahotra be aho ka! Hum, ka mangina aloha nareo roa vavy e! Miezaka manao ohatran'ireo tompon'ala izy ka! Miezaka mitazona mafy an'i Jasy izy izao. Ny tena olana koa anie dia mety nisy zavatra nifanomezan'i Jasy toky tamin'io lolo io ka! Hum, izay no mahasarotra ny famahana ny olana e! Tena loza raha izany tokoa no misy marina a! Mangovitra be aho izany ka! Sady ohatran'ny mihamaizina ihany anie izany andro izany e! Hum, aza matahotra ohatran'ny olo ka! Avelao amin'izay re ahy e! Tena mifona! Avelao re Voary a! Ianao indray dia efa anaka tsy avelako intsony e! Te hanota fady eo. Izany ry Jasy tena tia anao e! Antsika hoa tsy afaka hiaraka intsony fa ianao anie efa maty e! Efa lolo! Avelao re aho handeha e! Humm! Andao manaraka ahy! Ary ho entinao aiza izany e? Andriamanitra ô! Fa, fa toa lalantsara maizikitroka be! Tena maizikitroka be ato! Inona hita mihitsy na kely aza! Ary inona daholo izany feon'olona mikakakaka mampatahotra be izany? Ao ary e! Mandrosoa malala! Ato ny efitranonao! Andriamanitra ô! Fa toa, toa lapaty be da be! Sady lava be tsy mbola misy mihitsana daholo ny volony! Ah! Sady feno karandoha mampiatrapatra ny tany! Ary mbola misy vaton'olona vao haingana anie reto izany e! Tena loza ity marina. Matahotra aho. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo e! Te hanome toky ahy eo ianao. Efa mifiry anefa izao no toa mbola tsy tafavoaka ao foana le tompon'ala e! Tena mampanahy ny zavatra miseho ka. Aleo angamba hitsofoka hijery izay zava-misy eo. Aleo ampiasaiko daholo ny fahaizana azoko tamin'ny dadabeako hanampiako an'ireto tompon'ala ireto fa hum! Tena tsy maintsy hanavotra an'i Jasy aho fa za ko no tompon'andraikitra voalohany amin'ireny ankizy ireny. Minoa nareo fa mitaha antsika Zanahary e! Aza mihetsiketsika eo nareo a! Andraso eo foana na amin'ny firy na amin'ny firy. Ela loatra mantsy ka mampieritreritra ny zavatra miseho ao. Zay rankizy a! Lasa aloha! Eny ramose a! Zay ary e! Aza ela ramose a! Matahotra eto zahay. Eny hoa fa aza mihetsiketsika eo ambadik'io hazo io nareo. Eo ihany nareo no hitako rehefa avy eo. Hum! Tena maimbona be ato marina sady manempotra be. Hum! Ary aiza ary le lampe de poche teo e? Tena maizikitroka be ato. Hay ty izy ity ka. Aleo aloha arehitra fa mila mailomailo. Efa somary bobongolo ihany koa izany tohatra izany ko. Hum! Tonga dia atao an-tanana ireto ody lolo maro samy hafa ireto. Aiza avy izy teo? Ary toa misy rivotra be izany marina. Sady misy feona vehivavy mikakakaka be. Aleo tonga dia arehitra amin'ity briquet ity ireto raokandro sy tapa-kazo efa maina ireto. Zay! Iny fa nahazo rehitra tsara. Hum! Sady miparitaka ny setroka izay efa nijanona ilay rivotra. Ary nijanona koa ilay feona vehivavy mihomehy sy mikakakaka be teo. Ary ito ihany ny varavarana tsy mihidy gadana ato anie e! Fa sisan'izay bara vy be daholo sady mahafidy be mihitsy. Hum, aleo hivoaina aloha ity iray ity, ty ohatran'ny tsy midiko. Andriamanitra o! To, to, tolabato maro be. Ary aleo hitsikilovina ny etsy ankavanana etsy. Tena io Jasy marina! Jasy mihitsy io e! Tsy mahatsiaro tena anie izy izany e! Aleo aloha tairina. Hay ry Jasy e! Jasy a! Ny ramose Victor ihany ity e! Mifohaza a! Monsieur Victor o? Hum, izy indrindra. Teny anao marina ve io? Eny hoa, ilay nanoro lalana anareo tamin'iny. Hay, mba vonjeo ary Monsieur Victor a! Ka zay mihitsy no nalehako aty e! Chut, aza miteny mafy aloha se fa Sao mbola henon'ilay loha vokatra iny. Ao mitsangana haingana dia mitehina amin'ny soroko. Andao hiala malaky ato tsika. Dia sahinao ve ry Jasy? Aleo ary handeha ry Voary a! Aza helingeleninao intsony ary a! Ary miresaka amin'ilay lolo indray ve izany Jasy? Hum! Andao malakilaky ry Jasy a! Aza mino azy intsony. Aleo arehitra ireto ody lolo ireto. Ireny fa miparitaka ny setroka. Jasy! Lasa ve enao? Verena hoa! Mihazakazaha mafy farak' izay vitan'ny lahy lah! Haingana lah! Mety tsy nanan-dava any. Nefa tandremo ihany fa somary mikitoantoana be ihany iny lalana iny. Aleo fa tsilovina tsara fa tena maizikitroka be koa izy izany ko! Tonga dia miakara haingana lah! Miakara haingana lah ato anaty fiara dia andao hiala eto tsika mba tsy hisian'ny loza intsony. Dia ny tsy manenjika izy dia andao hiala malaky tsika. Tena ohatran'ny misy manalokaloka be ahy izany. Tena io indray. Io ilay izy ry Monsieur Victor a! Andriamanitra ô! Vonjeo e! Vonjeo ahy! Aleo tonga dia fafazako amin'ity rano ity Jasy. Vonjeo ahy e! Miala any ianao ry fanahy ratsy! Tsy manan-kery aminay intsony ianao. Mandehana miverina any amin'ny misy anao any ka aza manalokaloka anay intsony. Lasa! Lasa ny lolo! Mandeha miverina any amin'ny misy anao any. Lasa ianao! Aza manalokaloka anay intsony. Izay vao tena lasa. Izay vao tena maivana be aho. Fa tena falaka be aho izany ry Monsieur Victor a. Tena misaotra betsaka anareo fa raha tsy izany a, efa maty aho ohatran'izay. Tena vay amin'ity fanaovana tsinontsinona ny fadin'ny tanin'olona ity. Humm. Andriananahary no isaorantsika ry se a. Amin'ny manaraka ny tsy atao intsony fa efa vita iny. Dia izay izay ny zavatra niseho rehetra tany e. Tena mba lalina lesy izany ka. Tena mbola be mistery ity Madagasikara ity an! Mba ohatry ny ahoana lesy ry Jasy izany lolo izany? Efa tena nalahelo be an'lah mihitsy anie izay e! Tena nitomany mihitsy aza ery Ikako. Eny hoa akia ry mendrikako. Tena nalahelo mafy anie akia ahy e! Izany ve? Fa aza mba maniry nahita an'izany lolo izany aloha fa tena zava-doza be anie izany e! Za aza tena fay mihitsy amin'ity toetra be mokondoha tsy voahevitra ity. Fay aho e! Tena tsy hum tsy hanao intsony aho. Tsaroan'lah tsara angamba izay ilay teniko tamin'lah hoe nen'lah io mokondohan'lah io foana a! Ok akia izay ry Rika a! Efa tsy be mokondoha intsony hono izy. Sa ahoana ry Jasy? Izany mihitsy anie hoay e! Tonga dia direction Tana izany isika izao ry Monsieur Victor e! Dia izay sy izay ry neny no nahazo anay tany a! Fa na izany na tsy izany, mba vita ihany aloha ny recherche nataonay e! Tena nahita zavatra anie izay ry neny tany e! Nahita faty mihantona, feona matotoa, sy ny sisa e! Humm! Tena mampihoron-koditra aky izany zavatra tantarain-dry izany e! Tena mahavalalanina mihitsy e! Fa isaorana eram-po eran-tsaina aloha Andriamanitra noho ny fitiavany antsika ka tafaverina soamatsara ihany nareo. Izany mihitsy. Tsy nisy aina nafoy na dia nisy aza izany. Tena izany ry Neny a! Tena isaorana mihitsy ny Tompo. Tena ohatran'ny mbola manonofy ary izy roa tamin'ilay zava-niseho tany Toliara ireny e! Tena hoe niresaka tamin'i Lolo aho ve izany? Izany ve lesy? Misy tandremana any amin'ny manaraka lesy ireny a! Marina mihitsy akia izany ry Erika a! Sady amin'ny herintaona indray hono any Maroantsetra indray no alehantsika ko! Humm! Tena fay tanteraka ary zareo a! Tena izany tokoa ve izany ilay atao hoe misangy fady? Izany tokoa lesy ilay hoe misangy fady a! Ataovy an! Natolotry ny mbs Radio anareo. Ny sangy fady. Soratan'i Alain Faniry Rakotoarisoa. Ireto avy ireo namelona ny tantara. Rindra sy kanto niaina. Nalijao sy Nofy Andrianjaka. Niaraka tamin'i Iriam Andantsoa sy Hanitra Rasolonjatovo. Nandray feo, Alpha Razaviarison. Nandrindra sy nanatontosa. Nofy Andrianjaka. Ny sangy fady.